Wetsy manjakamia dantik amin'ity vaovao manaraka ity fanambana petraky ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny fanamboarana ny rovan'ny manjakamiadana araka namaran'ny ministra ny serasera sy ny kolontsaina Andry Ramatoa Lalatiana Rakotondrazafary dia ho vita mialohan'ny fetin'ny fahaleovantena ny asa fanamboarana rehetra ao anatin'izany rovan'ny manjakamiadana izany vola raha voavy sy tsiry rakotoarso Mariky ny fiandrianam-pirenena ary vita mialohan'ny fetin'ny fahaleovantena ny fanamboarana rehetra ny rovan'ny manjakamiadana araka ny nambaran'ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina nosoritany ihany koa fa ny kianja masoandro dia fanohizana ny tetika asa fanamboarana ny lapa masoandro no heverin'ny mpanjakavavy Ranavalona fahatelo tanterahana nosoritan'ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina afanahazo fanekena avy amin'ny selule teknika sy ny komite sientifika nahitana ny mpahitantara arkeologa ny fanamboarana ny kianja masoandro tsy hanaovana fampisehoana ara-javakanto hoe mpihira sy ny sisany eto a fa fampisehoana ara-tantara irery ihany tahaka ny fahita manerana an'izao tontolo izao a amina kianja tahaka an'izao ny atao hoe kianja masoandro a araka ty hitantsika ity a tsy kôlizeom na kôlize sy ny sisa arak'izay ininaparitaka fa arena angamba fa raha izy kianja arak'izany anarany izany ny atao hoe kôlize manko dia manana endrika boribory ovoida izany filazasy feno a tsy izay ngamba ty hitantsika eto ity a fa atsasaka volana izay ngamba no mety azo ilazana azy ity kianja masoandro ity a dia natsangana rehefa nahazo ny fankatoavana avy amin'ny filankevitra avy amin'ny komite sientifika sy ny vondrina teknika na ny selule teknika izay natsangana ahitana an'ireo mpahitantara ny arkeologa ny mpandinika ny fombandrazana sy ny sisa ny mpitahiry ny vakoka ny mpitahiry ny tantara ny madagasikara izany no mikambana ao anatin'ny komite sientifika sy ny selule teknika izay natsangana andinika mikasika ny fanarenana rehetra ny rovana Antananarivo a amin'ny ankapobeny sy izay mety ho fotodrafitrasa atsangana eto tao anatin'izay fivoriana izay no namezany komite sientifika ny ti anarana hoe kianja masoandro ity inona ny antony ny antony dia satria lapa masoandro ny saika nahoriny Ranavalona fahatelo teto mpanjaka Ranavalona fahatelo talohany nahatongavan'ireo mpanjanatany a teto Madagasikara dia voafototra no nipetraka tamin'izay fotoana izay dia tonga moa mpanjanatany a tsy nety vita mihitsy izany a io lapa masoandro izay saika natsangany Ranavalona fahatelo io a vokatr'izay ataontsika hoe fahatongavany mpanjanatany izay ny dikany tsy fahavitany ilay lapa masoandro satria fototra fotsiny ny hitantsika teto izany hatramin'izay dia mariky ny faharesentsika mariky ny siny izay fanjanahantany izay satria isika namarika ny fahaenimpolo taona ny fiverena ny fahaleovantenantsika ametrahana n'izany hoe fiandrianam-pirenena izany anamafisana ny ampipo mahamalagasy antsika dia nanapa-kevitra ny filohan'ny repoblika araka ny vision na ny fomba fijeriny fa ilaina no tsy mijanona eo amin'izay faharesena na ny ataontsika hoe ny fahatongava mpanjanatany izay ka tsy nahavitany ilay lapan'ny masoandro teto dia nanapa-kevitra izy hoe andao hanangana toerana anankiray eo sika hoe tsika mpafantarana ny tanora sy ny taranaka ty aoriana hoe izao ny tena tantara ny Madagasikara nosoritan'ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina fa vola madidio ny fitondrana malagasy no anarenana ny rovan'ny manjakamiadana no marihany ihany koa fa tsy mangataka ny fanoratana ho vakoka iraisam-pirenena ny rovan'ny manjakamiana danany fitondrana malagasy ary mijanona ho vakoka nasionaly izany ity rovana Antananarivo ity na ny lapany manjakamiadana na izay fotodrafitrasa rehetra vita misy atao anatiny ity atao hoe anaty rova ity a dia tsy nangatahana fanoratana mihitsy amin'ny patrimoine mondial tsia averiko indre mandeha izay tsy nangatahana fanoratana amin'ny patrimoine mondial ny rovana Antananarivo amin'ny ankapobeany ny tanàna ambony rehefa miteny hoe tanàna ambony dia miainga any Andohalo izay miainga any Ambatofinaky sy ny sisa manodidina iny ny tanàna ambony no nanaovana n'izay dingana izay efa tamin'ny 1920 fa sainge mbola tsy tafita ilay izy hatramin'izao satria misy sakana marobe ny sakana voalohany dia efa tsy manaraka intsony ilay ataontsika hoe
fenitra zany tokony maha vakoka ny tanàna ambony ny zava-misy ety. Hitantsika tsy amin'ny vomitrany rova raha hitrany rova tsika dia amin'ny akavia misy trano lehibe natsanganao izay natao moderna be a, izay tsy mifanaraka mihitsy a amin'ilay ataontsika hoe paysage architectural angamba ny filazasy, tokony maha tanàna ambony azy zany amin'ny mahavakoka azy. Tsy vitan'izay fa be dia be ny pilona ny trano lasa moderna be zany natsangany ety a, izay niteneniko teo hoe tsy manaraka intsony an'ilay fenitra zany, tokony hoe ampavakoka azy. Tsy nisy fitsarana ny fanamboarana ny rovan'ny Manjakamiadana na dia misy aza ny valana aretina coronavirus mitohy hatrany ny fanamboarana eto an-dalana ary efa mihoatra ny 70 isanjato ny asa fanamboarana ny kianja Masoandro izay mirefy hatrany amin'ny 700 metatra toradro ary mahazaka olona manodidina ny 500 isa.